ny vavao arapolitika anokafatsik tany tyampalalambavaoantakiay sabtsy ity nanao fanambalana tamin'ireopomb azy ni voro teo amin'ny kanjany magrobe oririka ary ny flo teoaloo marykaravaymanany tolakandronolazaynandritra zany ny makasika niy navka ny ces sy ny fivizannaloenenalovanoea nanaofanaainaaknsayosa asyahaoana sy petrapotsiny fa eo ana amin'n'ireo mpitarika ny zadeka amin'ny herinandro ambonyiny indria matomaro karahavalomanana iresahana mahakasika ny fanapaha-kevitry ny fitsarana manokana momba min'ny fivitianana malagasy na ny ces nambaranyity filoa teo aloha ity fa tsy rariny myvanovana didy efa nivokary 'ny fitsarana ny telometeo ka nanalana ireo kandida valo amin'ny fivitianana filoha mpirenena mibaribary izao fa vaobaiky ny vahiny ny fitsarana eto madagasikara ary mahamenatra zay no izy arakaizany dia tokony irahinany malagasy hiarony tompontsoany satria nifononkajokajo ara ekonomika sy politika avy amin'n'ireo firenena ti androba ny arem-pirenena malagasy ireny didina voaka ny fitsarana manokana momba ny fividianana na ces ireny hoy andria matomarikaravaly manana misy hoy izy soloka sy gazy amininy faritry madagasikara amin'ny ranomasina mozambika iny ka ny androba io arina be io no isany mahatonga ireo vahiny miditra lalina amin'ny raharaham-pirinena malagasy sy mibaiko ny fitsarana mihitsy aza atongavan'izy ireo amin'ny tanjony nambara ny famila ifamelana malagasy mijoro ary tokony hitandro an-trano ny firesakiny manana faharetina hoy izy ny olazainy koa fa tsy manana fahavaly malagasy na iza na iza ny tenany fa ny hevitra ny tsy mitovy ary vonna ny araiasa amin'izay olona lany ampangararan amin'ny fividianana filoapirinenao avyzaonytenany na zany nyenay fa tsy matatra fividianna velivelony akolaf rahavalmananaagaiia aaynlazanra matoarika rahavalmanana fa manoana zatoisnatony fampiavanana ataony fk ary vonna ny andrayana